Amaranantsika ny resaka baolina kitra dia nifadiana ny tompon-dakan'ny ligna Alemanga ho an'ny Skaz divisionna voalohany tafidy tamin'ny famaranana odo fiadinany tompon-daka ny ekipan'ny 5FC sy ny Kospena amin'izay taranja baolina kitra izay. Ny ekipan'ny 5FC sy ny Kospena no tafita iadin'ny famaranana amin'ny fiadinany tompon-dakana an'Alemanga taranja baolina kitra Skaz divisionna voalohany. Izany dia fantatra tao aoriany manasa-dalana nataona lakamisy sy lasa teo teny amin'ny Elgico plus stadium Baipasy. Teo amin'ny akatoky ny famaranana voalohany dia nazavany nandresen'ny ekipan'ny 5FC ny kiloany knapy sy tanata amin'ny sarotra ohatra. Baolina tafiditry Lancelot Sirakoul hatreo amin'ny hitra faharoa amin'ny 50 sy fahaenina ambinimpolo. Hatreo amin'ny fizaram-potoana voalohany dia baolina roa ny tokony ho tafiditry ny knapy satana saingy tsy nahaina nararoatra ny lohalaharana izy ireo. Nanova tetika azy kosa ny 5FC hatreo amin'ny fizarana faharoa ka nanafaingana ny fanafiana. Izay dia tamin'ny alalan'ny baolina tokana tafiditry Bebeto tany amin'ny minitra 40 tamin'ny fanalavam-potoana no batan'ny ekipan'ny Kospena ny fandresena na nyloana ny ekipan'ny Disciple FC. Isarakady sahala lasa amin'ny tsy nisy ny tokony rotota tao anatin'ny 50 minitra. Tahaka ny teo amin'ny lalao voalohany dia tsy nahaina nararoatra ny baolina roa tokony ho tafidiny teo amin'ny 15 minitra voalohany ihany koa ny Disciple FC ka lasa nanomerintsika ny ekipan'ny polisy pirenena. Ah!
Marina fa navita dingana goavana ny ekipan'ny Kosipenina tamin'ity fifaninanana ity. Atany amin'ny laharana farany tokoa matso nisy azy ireo tany ampiandohan'ny fifanitsanana. Niakatra moramora nefa izy ireo ka tonga teo amin'ny apahefadalana. Nipetraka tany teo amin'ny laharana faharoa nanaraka ny ekipan'ny Osika Foot kosa ny FFC tamin'ny fifanitsanana. Izay ivina fa resin'ny Kosipenina tamin'ny isatokana rainy ohatra ny FFC nandritra ny dingana fifanitsanana. Atreto aloha dia mbola tsy voafaritra ny fotoana anaovana n'io famaranana io. Nohony ny fampiasana ny kianja ny Elgico Plus Stadium amin'ny fifaninanana Orange Pro League atao eto amintsika. Ekipa mivoakam-pandresy amin'ny FFC sy ny Kosipenina moa no ekipa faharoa isolotena ny ligue nanalamanga amin'ny fifaninanana divisiona faharoa nasionaly. Aorian' izay vao ifandona amin'ny famaranana goavana ireo solotena roa nanalamanga ireo, iady izay tompon-daka nanalamanga atao mpilalaovana 5 ambin'ny folo sy roa arivo 20 sy roa arivo.